plasy tovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahita lavitra onaik tv ho amin'n'ity alina ity no manasantsika rehetra ampanajana ampitiavana ihany ko anaraka sy anjo hiatramin'ny farany antsipirem-bavoantsika ireto ary ny lohatenim-bavao nanapa-kevitra ny tsy hanao fampirezakevitra intsony ny firaisankinan'ireo kandida 50 isy ny hetsika lehibe izay ho ataon'izy ireo efa feno ny vola hoentin'ny seni manatanteraka ny fifidianana na io amin'ny fifidianana voalohany na amin'ny fiodinana faharoa vola sandoka mitentina 5 sy 5700 tapitrisa ariary no tratehaky ny jandarimarim-pirenena teto Antananarivo ny farany herinandro lasa teo tany demokratika i Madagasikara malalaka ny fanehoan-kevitra hoy ny praiministra Ntsay Kristian saingy tsy hisy fiatraikany amin'ny datim-pifidianana ny hetsika izay ataon'ireo kandida 50 izay ny lohatenim-bavao ho entina amintsika eo ihany moa ny andinindiny sy ny antsipirenireny vaovao ireny fa araka ny ahitantsika zao dia manambahiny ny sampany fampanam-bavao amin'n'ity alina ity andriamatoa roto randriamandranto izay anisan'ny hampanentana ny fandarana tapatapakahatra izay arahantsika moa eto amin'ny fahitalavitra onaik tv ny talatalina amin'ny valora sy sasany sy ny alakamisy alina amin'ny valora sy sasany miarabanao roty miarabanao gasikara misaotra betsaka amin'ny fandraisana ya milohan'ny resaresantsika amin'ny roto randriamandranto dia andehaloha arahantsika ny ampany amin'izay fandaranaizay mba hahafahantsika mahafantatra tsara hoe inona tokoa moa ity fandarana ity andao aloha arahantsika izay tsy mety ho lalampidianana io a fa ataovinareo zay ampilamina an'io vahoaka zany tokony alala hoe inona ny zoako a ary ahoana ny fiarovan'ny lalana ny fandraiky amin'izay zoako zay trokasikaizoaaaaa peleetra ka izy azao mitaky hoe aindamin'izeryzany mampalahelo eto madagasikara zany de milaza daholo isika fa mikarakara ny tanoa zaka tena izy masaiatena ve zany ta dia olany miara satria andro maso tokon'olona finom-pirenena sy afaka mahita ny madagasikara imantoko ampany amin'ny fandarana zay ho arahantsika eo moa izy iny roty a fandarana izay fahitanao moa zany efa nanomboka teto amin'ny onaik tv inona mariny ty tapatapakahatra ity roty ny fandarana tapatapakahatra zany de natokana indrindra ho an'ny ireo milatsaka fidina ho filoham-pirenena amin'ny 8 novembre 2018 ho avy zao de raisintsika izy zany amin'ny plateau afahantsika mametraka ny fanontaniana tena izy a mahitsy ary mifandraiky indrindraindrindra amin'ny zavatra andrasany vahoaka malagasy zay mpifidy eo amin'izay le hoe fantaniana tena izay mihitsy roty maromaro ihany ny fahita lavitra eto madagasikara ny mamokatra fandarana salam ireny hoe adihevitra inona mety mahasamihafa amin'ireny fandarana ireny amin'ny fandarana zay hoentinao moa zany tapatapakahatra ny zavatra voalohany ange de ny ti moa zany fifidianana donc ohatra ny hitantsika hoe normal ihany zany raha mba miresaka kely momba miviana fa tsy zay loatraloatra tsy ary tsy zay fotsiny satria raha zay no andrasantsika amle platsako fidina de zay zavatra tiany ho tenenina ihany no tenenina eo fa tsika moa mandray fantaniana marobe na avy any amin'ny namana na avy any amin'ny réseau sociaux na isan-karazany a de ireny zany hojerenay manokana zaiky moa manana ny anay de mametraka fanontaniana zay mazava tsara mikasika an'le kandida zay miakatra amin'ny plateau a ary mikasika ny raharaha-pirenena mitsy ny fampirezakevitra ihany zany roto no resana ho anatin'n'ity fandarana tapatapakahatra ity fa misy raharaha-politika ny raharaha-pirenena fiarahamonina ny sehatra rehetra zany de ho resahana eo satria le ny olona no fidina e rehefa hofidina ny olona de tsara mba hoe voasina tsara zany le raharaha mba ho fantatry ny mpifidy hoe iza marina ny olona tiany hofidiana ya mifandraiky amin'izay anatina fampirezakevitra isika misy 5 ireo kandida roty mandray anjara daholo ve afaka mandray anjara angamba ny tena tiako tenena sa misy voafantina ihany ny kandida zaozao ihany afaka manao anazy tsika zany de miezaka isan'andro isan'andro miantso tsiraray andreo olonreo a mazava ho azy moa fa izy moa zany efa manana programmana fampirezakevitra de somary tsy maintsy tetiavina zany maromariky raisana mba hahafahana manao an'le fandaharana araky ny tokony ho izy mazava ho azy moa zany fa sy mamaly voalohany moa zany de mahazo ny priorité ya akoatran'izay roty anisan'ny mahaliana ny ampijery ihany koa ny fahitana kandida maromaro
miaraka ho anatin'ilay fandarana fa tsy hoe kandidat ray no mena sehatra fa nitaraka nahitantsika teo zao zay hoarahantsika refeo kandidat telo tamin'ny manao fara nisy kandidat roa inona mety ho anton'izay zavatra voalohany aloha dia marina fa zay fa manana fantaniana rehefa afaka fehezina hitanteraka mihitsy la fandarana na izay rery ary no miatrika an'la kandidat nefa kosa tsara foana zany hoe mifanehitra la hevitra de afahana koa mahafantatra satria iny zany ohatra ny raha ny traika efa nananay amin'la zavatra mampitandrina an'la kandidat ary mitandrina mihitsy izy amin'la valiteniny satria misy échange na débat zany le izy ka ireto kandidat vahininareo sy Pascal Rasson reto hoe roa ty mety mifampiresaka mihitsy ny sa hoe nareo mirahalahy ihany no manontany tsirairay amin'izy telo na roa zay tonga eo misy fotoana izy ny mifampiresaka ampiralahina satria tafiditra ao anatin'le code de bonne conduite zay apetraka mazava tsara alohan'ny fitombohan'ny fandarana fa isaky ny fandarana de manamahazo an'iny ny kandidat zay aloha zavatra voalohany kanefa kosa mba ialana amin'la lalandrininina zany amin'la resaka fampielezan-kevitra de tsy maintsy miditra foana zay mametraka an'la fanontaniana araka ny tokony ho izy anisan'ny nanaitrany maro roto ny fahitana anao a sy Pascal Rasson izay manelanelana moa ny ady hevitra tao anatin'iny fandarana iny a inona ny antony a satria di raha hoe sehatriny asa fanao gazety mazava ho azy tsy mpanao gazety anareo miralahy inona ny antony natonga anareo nanao an'la fandarana anelanelana zany raha nijery ny fisotran'la fampielezan-kevitra zany hatramin'ny voalohany de mazava ho azy fa raha alefa fotsiny andeha amin'izao a de kidona izy io a de mandeha arak'izay tiavan'le kandidatla kandidat ny antsika moa tsy andoavam-bola la fandarana aloha zay azava tsy fandoaram-bola fa tsisy volaloha io a kanefa kosa rehefa tonga ao de mba takina aminy ny avo indrindra amin'ny resaka hevitra sy viana mba ho andresy lahatra tanteraka n'izay meno azy ya somary iverina kely ihany loha le fantaniana de zany nareo mirahalahy inona naresy lahatra anareo a diza koa ianareo reo satria vaovao an'ny mpijery zany le tari anareo zay tsy de tena vaovao loatra amin'ny lafin'ny politika kanefa koa afa faty moa mazava maro marina ny teninao hoe sehatry ny fanaovana gazety fa analiste politika angamba ny itondra anazy zany hoe misy mahafantatra manokana ny raharaha politika eto Madagasikara ary eritreritra mieritreritra mihitsy fa afaka hitondra zavatra vaovao amin'ny fomba fa fanakalozan-kevitra ya manana eo amin'ny folo andro hoe tsika mandra-patonga ny fafito nyvolana novambra roty a anao ahoana no mety hotoyan'ny fandarana zany eo anatin'izay fotoan'izay inavy no mety hitranga izavy no mety mbola ho avy a asa tsika moa zany eo anatin'ny sehatry ny vaovao e de mazava ho azy fa tsy maintsy manaraka ny actualité amin'izao fotoana zao moa zany misy an'io nisy an'io fionambetany ivato io a ho jerenay ho fakafakana jerena lalina mihitsy hoe inadolo zany moa la zavatra rehetrehetra tapaka tany a de tsy maintsy anao ny commentaira zay tokony atao zany ny aty amin'ny fandarana ary fandray amin'izay ihany koa zany ny fanontaniana zay ho avy a ho an'izay kandidat ho avy a hiatrika an'la fandarana zany hoe hiatrika anay ya mamaraparanytsika roty raha misy mpijery mahita ny roty amin'izao fotoana izao a mahafantatra hoe ianina sy anina no kandidat ho avy ao a ahoana ny tokony ataondra ohatra ka mba ametraka fanontaniana zany izy a mety misy azo no afahany manao an'izay zany ray no faharoa mety misy fomba ave ahafana ihany koa mifandray aminareo zany a ao anatin'izay fandaran'izay satria maromaro mety manana sosikevitra akoatran'izay fanontaniana izay efa misy mihitsy zany zany hoe mampiasa ny lahy mampiasa ny réseau sociaux de mandefa ny fanontaniana izy a na mandefa mail aty aminay a na miantso anay direkta de raisinay ireny a de ho alahatra ny fanontaniana jerenay ko fa tsy maintsy fanandrify ihany ko am'le ataontsika hoe ligne directrice ny fandarana de amin'izay ny hitondranay azy fa tsy aro voateny daholo ko sa aloha ny fanontaniana rehetrarehetra fa de miezaka zay enary entano ary ny mpijerintsika roty a mba hanaraka an'izay fandarana zay atolotra ao sy Pascal Rasson zay ie tsara foana zany no manazava tsara amin'ny olona hoe fandarana hafakely a tena mijanona ao anatin'ny tsy fantaniana ny atiana ny roa mametraka nyfanantany fantaniana tena izy a zay manitikitika ny vahoaka malagasy a mba ho fifidianana araka ny tokony ho izy a ny ho avy atoato enary mankasiraka ny roty isika nalaiky ho vahinny sampany fampalambavao anatin'izao fampalambavao alina izao a amisotra anao roty amisotra betsaka
Inari, andeha ho rantsika ary izay ampahany ny fandarana ho rantsika rehefa avy eo aoriana ny fampalalam-bavao izay fandarana tapatapakahatra isaky ny talata amin'ny valora sasany sy ny alakamisy amin'ny valora sasany. Daoary. Tsy mety ho lalam-pidianana io a fa ataovinareo zay ampilamina an'io. Vahoaka zany tokony alala hoe inona ny soako a ary ahoana ny fiarovany lalana nifandraiky amin'izay zoroako zay. Mampalahelo eto Madagasikara zany dia milaza daholo isika fa mikarakara ny tanora. Zaka tena izy. Masaiatena ve zany ny olona dia ahoana ny miara-. Satria andromasoko ny olona filoham-pirenena zay afaka mahita ny Madagasikara imantoko. Toy izantsika ny fampilalam-bavao amin'n'ity alina ity a nisy ny fehikevitra izay navoaka n'ireo kandida miisa 5 natanteraka ny conférence souveraineté tsy amin'ny trano fivoriana iraisam-pirenena Ivato tamin'n'ity androany ity. Nambaran'izy ireo ary fa takiana tsy misy fepetra ny anokafana ny lisim-pividianana eto amin'ny Madagasikara. Isy kosa ny fanangonana tsiny an'ireo vahoaka malagasy izay mankasitraka n'ity fehikevitra ity rampitso amin'ny folora maraina etsy mamasana orinan'izay dia hoaterina amin'ny tompona andraikitra isantsokajiny eto Madagasikara, anisan'izany filoham-panjakana, ny governemanta, ny ACC sy ny CNI. Manome 870 ora kosa ny amaliana izany izy ireo. Raha toa moa ka tsy misy ny famaliana izany dia isy ny hetsika izay ho ataon'ireto kandida ireto miaraka amin'ny vahoaka malagasy ao aorinan'izay. Andeha ry oarantsika ny ampany amin'izany fehikevitra izany. Fehikevitra iangonan'ny kandida izay hitanareo teto. Voalohany, hamafisina fanokafana sy fanadiovana ary fanavaozana ny lisim-pifidianana. Ho amin'izany dia aterina kandida lisim-pifidianana azafady ny fehikevitra ity kanefa manentana antsika rehetra indrindra zay toro teto mba hanofina azy. Aterana amin'ireo tompona andraikitra ambony efa misy eto amin'ny firenena dia ny fomban-tsakana, ny eo constitutionnel ary ny CENI zany. Tany amin'izy ireo fahateny ao anatin'ny 250 ora. Ny fotoana anatanterahana izany dia tsy mangatakano raha mampitso amin'ny 4 eo amin'ny mamasina fotoana ifahataonantsika mialohan'ny fanatonana reo olona voafetra dia ireo tompona andraikitra fitsapan-tsakana. Raha mampitso zoma amin'ny 4 eo Mahamasina miaro manaikitsika ireo. Manaraka izany hatsaratra ny fampielezan-kevitra ataon'ny kandida tsirairay izay miombon-kevitra fa ny zava-dehibe hevitra manaraka dia ny fampielezana ity fehikevitra ity ho fampahafantarana amin'ny vahoaka tsy vaky volo eto Madagasikara. Ny manaraka entanina isika voro rehetra eto ary keo ny vahoaka mba hanohana hiara-mientana amin'ny kandida amin'ny hetsika rehetra izay ataontsika mba fantarina amin'ny fotoana mamety ary tsy hoena ino ny zahetsika izay raofiny zahetsika izay ay zahetsika amarana antsika avy dia maniry tsika mba hatevenina ireo kandida
telo tamin'ny andro ity ary narefeo zay tsy anao nananana fa misy fahavonana ho amin'izany. Izay zany ny fikefitra izay tapaka te tsy hivato io arivo io ateo amin'ny sarin'ny mamirina Razafitsoarana moa no nanarantsika azy iny fa nifanindrin-dalana tamin'izay ihany koa ny praiministra no sady lehiben'ny governemanta maha tsai kristian te tsy amin'ny kalitaona nosy manoloana izao fangatahan'ny kandida misa 5 teny atoerana izao dia nambarany zany fa malalaka ny fanekevitra eto Madagasikara ary tany demokratika ihany koa isika fa kosakosa tokony ajaina ny lalam-pandrenana nambarany ihany koa fa tsisy fiatraikany amin'ny anemorana ny datim-pifidianana zay hototsaina ny 7 volana novambra ho avy zao izany. Andeha ho rantsika ny fanazavana teo amin'ny micro an'i Jenita Solalaina sary ny aja manantsoa zadiny tamin'ny taona 5 Madagasikara dia nankato zavatra anankiray lehibe ny charte africaine sur la démocratie, la bonne gouvernance et l'état de droit. Zany charte africaine zany dia mametraka zavatra anankiray. Ny fahazahoana fitondrana dia amin'ny alalan'ny fifidianana sy fanehoana avy amin'ny vahoaka. Nankato avy Madagasikara zany. Amin'ny fahafantarako azy, 50 ny kandida. Anjarantsika ny mieritreritra ny hoe mety inona ny fiantraikany zany fanaranana zany fanaovana fivoriana zany. Efa apetrako ombienombiena malalaka zany setra fanehoan-kevitra fa tsy maintsy ajaina ny lampanorenana. Fantatsika fa 5 lasa zay tamin'ny taona 1948 dia tsy maintsy anao fividianana isika eto Madagasikara amin'ity taona 1948 ity ka ny fanomanana ho an'izay te hilatsaka dia efa tokony nomboka tany amin'ny 5 lasa. 5 sisa nanaovantsika fividianana dia tao taitra tampoka ny olona rehetrarehetra amin'ny teny hoe fa tsy mety io système ny fiche électoral sao de argument politique zany ka avelako an'izay mpanao politika no milalohan' zany fa raha ohatra ka efa manazava seni ny makasika an'io lisy mpifidianana io raha miresaka tsika makasika ny doublon sisisisisa fa nanazava an'izany seni. Iverenantsika eo ihany ny mahakasika an'izay conférence souveraine totsaina tetsy ivato izay fa ho amin'ny tetsy amin'ny siny kosa dia nambaran'izy ireo fa efa vonona hiatrika ny fifidianana isika eto Madagasikara tsy emitra ihany koa ny datim-pifidianana satria ny lalam-pandrenana ihany no tokony ajaina ho hiatrany siny ary nanao hevitra zany mahakasika ny izao zava-misy eto Madagasikara izao efa vonona avokoa ny fitaovana rehetra eo ihany koa ny birao fandatsam-bato indrindra indrindra ny lisy mpividianana ho ny seni nanampy ara-bolantsika moa ny firenena Norvège tamin'ity androany ity ka no totosaina androany ihany koa ny seni mpiara-miasa mahakasika an'izay vola izay nanatrika izay I Clara Raholo manantsoa teo amin'ny sarin'ny afitra lalana. Efa miroso tanteraka mankany amin'ny zotra mpifidianana isika amin'izao fotoana izao raha nambara ny seni na dia nisedra olana rabola aza izy ireo teo aloha dia efa niva izany olana izany ankehitriny tonga nandrotsaka ny anjara-biriky ny tao anatin'ny basket fond ihany koa ny firenena frantsay sy ny norvegiana tamin'ny alalan'ireo masivona izy ireo vola mitentina 5,000,000 sy ray hetsy ireo no natolotra izy ireo entina nantanterahana ny fifidianana. Vokatra izany dia feno ny vola ampiasaina ho amin'ny fifidianana na ho amin'ny fiodinana voaloha izany na ho amin'ny fiodinana faharoa satria araka ny fahafantatsika ny fampandehanana ny fifidianana eto Madagasikara dia misy vola be dia be an'ny fanjakana malagasy a fa eo ihany koa ny fanohanan'ny communauté internationale zany a amin'ny fampandrosoana an'izany a fifidianana izany. Ny vola SSM zany amintsika miteny zao dia efa ampitanteraka eo amin'ny fitantanana fifidianana feno teo tamin'iny resaka teo rehetrarehetra teo zay feno tanteraka zany a raha nikasika ny présidentiel engany mbo vita somatsara ny présidentiel dia any amin'ny législative indray zany tsika no mifampiresaka zany ka parapora zay. Imbetsaka naverina na lefa tany amin'ny fokontany lisy mpifidianana vatany voananomboka ny resaka fifidianana ho ny filohan'ny seni nanana fotoana maro araka izany ny mpifidy tsirairay nahafanana namarina nanana mafy izany tena nivon'ny fokontany misy azy ka tsy tokony ho olana intsony izany amin'izao fotoana izao tsy misy tombombona 100% ny lisy mpifidianana naiza naiza ho hiatrany ny seni azo antoka ny lisy mpifidianana eto Madagasikara saingy tsy tonga lafatra raha ny fanamarinana azo tao ariany ny fanaraha-maso nataon'ny OIF. Etsy andany ny birao fandatsam-bato dia efa voamarina avokoa ary misokatra ny fiaraha-miasa ho an'izay mahita ny tsy fetezana izany.
ka mba hafahantsika amin'ny tantana an'ilay zotram-pifidianana amin'ny araka ny tokony ho izy a, eo anatrea ny ady hevitra isa tokony izay misy a, dia tsy misy a afa-tsy ny fanajana izay zavatra voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana, zavatra izay voasoratra ao anatin'ny lalàna rehetrarehetra manan-kery eto amin'ny repoblika malagasy a, no hifotorantsika. Na izany na tsy izany a, seni ihany koa hatramin'izay a, dia misokatra amin'ny mpiara-miombon'antoka rehetrarehetra, amin'ny kandida rehetrarehetra sans exception zany a, eo amin'ny fitantanana ny fifidianana. Ny olana dia ny hoe mba indray mandeha zany a, mba tena mamoaka ny mangarahara tanteraka tsika ao anatin'ny fitantanana ny fifidianana, dia lasa ohatra ny miteraka olana amintsika zany mangarahara zany zany, fa lasa misy manararoatra, misy mandrivotra, mandeha makatso, mandeha makaroa, dia zavatra tena manahirana zay a eo amin'ny fitantanana ny zotram-pifidianana. Ny faharoa, mikasika ny bureau de vote. Bureau de vote a mivoaka ny mijorona l'officiel ange le bureau de vote, na voaka ny seni ao anatin'ny site web any ange le bureau de vote, fanontaniana izy amin'ireo bureau de vote na voaka ao anatin'ny site web ny seni a, sy any amin'ny journal officiel no tsy marina amin'izao fotoana izao. Hoentina eto anatrehanay ho jerevanay izay zavatra izay, fa le miteny any ambadika any dia mandiritra mankari tsy mahasoa ny firenentsika izany zavatra. Amin'ny herinandro a dia mbola mandroso ao anatin'le mangarahartsika, dia ho avoakatsika ny atlasy elektoraly voalohantsika ny mamoaka an'izay eto Madagasikara. Io atlasy io zany dia misy ny géolocalisation an'ny bureau de vote rehetrarehetra mangarahara, tsy misy ohatran'izany, tsy misy ohatran'izany. Ka oka re mba mangatak' izay zany a, ajanony a ny famila volana saim-bahoaka mandeha makany amin'ny zavatra tsy mety a, satria lasa miteraka favoazana ngeza be. Manoloana ny conférence souveraine aza nataon'ny candidat misa enina amby roapolo teny amin'ny CCI vady kosa, dia nanambarany filoansiony fa tsy andraikitra izy ireo intsony izany, anton'izay nahatonga azy ireo tsy nanatrika ity fionambe ny candidat ity. Ny vato nge resaka politika no any vato e, ny anay ainge dia resaka araka ny fantatrinareo fa resaka teknika ny anay e, donc tsy tokony hitako hoe inona moa zany ny tokony andehanako any vato. Mety misy androm-panjakana tokony andeha any vato zay miandraikitra ny resaka politika, fa ny anay dia organisation teknika. Afangaron'ny olona ange le zavatra nataon'ny seni tenenany sany sy le zavatra mitranga iny vato, ny zavatra nataon'ny seni tenenany sana dia cadre de concertation miaraka amin'ny candidat, tahaka ny nataonay taminareo mpanao gazety nandritra ny fotoana maharitra, tahaka ny nataonay tamin'ny fiarahamonim-pirenena, tahaka ny nataonay tamin'ny fiarahamonina politika. Amin'izao fotoana izao misy olana eo amin'ny candidat dia manao cadre de concertation zany ao anatin'ny asanay tanteraka zany, zay ny teny anany sany. Zao a efa zavatra hafa le eny vato zany a, dia tsy afaka mandeha makeny tsony zay satria efa mihoatra ny zavatra tratranay zany a ny vato. Zao a ny président seni a teneniko eto re mitanitra tsy manana olana mihitsy miala ao amin'ny maha président seni zany raha ohatra ka zay nitakiny ny besiny maro. Tsy manana olana tsy mifatotra amin'ny seza mihitsy zany président seni zany. Tsy mihemitra araka izany ny seni, ny lalam-panorenana no vahaolana ary ny fanatanterahana ny fifidianana no tanjona. Ivelena isika kely a ny makasika ny conférence souveraine tetsy ivato nambaran'ireo candidat izay nanontaniana fa tsy hemitra amin'ny fanapaha-kevitra izy ireo satria conférence souveraine izany hoe ny fanapaha-kevitra politika dia afaka mandravina ny zava-misy eto Madagasikara araka ny andininy fahefatra ambin'ny folo tao anatin'ilay dity fanapahana izay navoaka ny ACC, dia ny fanapaha-kevitra politika ihany no afaka mandamina sy mandrava ny zavatra misy eto Madagasikara. Andeha ho rahantsika ao anatin'ity fanokevitra ity ary ny hevitra ireo candidat manoloana izay fehikevitra izay navoakan'izy ireo tamin'n'ity androany ity izay ity eo amin'ny sarin'ny maminiriana raha zavatra soarana hatrany. Manao ahoana président raha ohatra ka mamaly an'izao fehikevitra izao ny fahefanam-panatanteraka ka ho ataony be marenina, zany hoe tsy hisy eninareo a, dia inona ny zavatra ho ataonareo? Hoentantsika zany amin'ny talata, hoentantsika zany amin'ny talata. Nareo ny laza fa tsy hanao fanonganam-panjakana nefa nyresaka tao anaty fehikevitra fa hisy hetsika goavana ho ataonareo, tsy midika ho fidinana lalambe ve zany? Mivanga moa tsy anatin'ny fampiharezan-kevitra tsika izao
fanitsika fampelezan-kevitra ho an'ny hevitrantsika fa tsy hoe ho an'ny milatsaka président de la République. Raha ohatra ka ho ajanonareo amin'ny 7 novembre ihany fifidianana président dia inona no raisinareo? Inona no ataonareo izany? Oui, tantsika eo, chaque jour suffit sa peine. Chaque chose en son temps, oui, tantsareo eo ihany. Mety misy fahefana nefa ny anananareo ve hahafahana mampiatra ny fehikevitra iny? Vahoaka ka. Fangatsy ny vahoaka ny fahefana. Fa n'izy. Ni conférence souveraine de faire un paquet de choses, liste électorale, basta piscrutanit. Si tu connais Zane, Kazé, son annexe, Zane, de piscrutanis. Zane, la recoule, la recoule, la arakaraka ny valiteniny ny mpitondra fazakana dia hoetina amin'ny fazakana ny hevitra dia ny vahoaka izany hoe nomena 72 heures izy anatitran'igny izay rapiso ho anay miaraka amin'ny nanao conférence souveraineté iny fehikevitrinay aatonay ny fila ny propagandinay satria mitaky izay a nan kafana ny liste électorale zay simteny hoe aemoro vitanjareo avant les 7 ny fanokafana nio miala ny doublon aiza ny bureau de vote zay fonony hoe rosy zay zay ny vonignanany fifidana matona andany 50 millions d'ariary matona anany affiche de 2 milliards de milliards io voleo atao iny fonony io Je suis un candidat. Zao anefa teny izay ndesa anazy conférence souveraine io e io amin'izay manapa-kevitra zao ataontsika hitareo sara teo fa nitefaka izy tamin'ny résolution tadaviny dia nous sommes engagé zany conférence le vahoaka tao sy za zay tenenina ne tsy mahasoteny fa vahoaka io e vahoaka ihany koa satria 145 partis politiques ont participé, miaraka amin'ny ONG, sous le tegna d'olo. Fa raha vahoaka eran'i Madagasikara, no vonao sisa, na izy miteny zany hoe hevitry vahoaka le sety hoe alefasa, le olo anaovany meeting zay. Fa sy zay. Fa gnanay sy miteny vahoaka fa ny conférence souveraineté milaza hoe inona indray no atao de izy manao. Sy raha vahoaka eran'i Madagasikara napongagnany Ratsiraka reny, napongagnany Valimanana. Et tu es un 13 mai, tu as 73 députés.
izay ny fanekevitra ireo kandidat hitantsika hoe izany ny aorianan'izay a ro amin'ny 70 ora izay ny mitotoy any afa ho an'ny firaisamonimpirenena roy kosa dia tsy mankasitraka ny anemorana ny fifidianana izy ireo ary ahina mititeraka teteza mita vaovao eto Madagasikara indray mantsy ny fanemorana n'izany fifidianana izany ankoatran'izay dia nambaran'izy ireo ihany koa fa mikorosofahana foana ny fiainam-bahoaka malagasy sy ny toekarena eto amintsika rehefa anatiny vanimpotoanany teteza mita ka tsy ekena intsony ny isin'ny teteza mita vaovao eto amin'ny Madagasikara jenita soalalaina eo amin'ny sarin'ny aja manantsoa tsy tokony hanome tsinny seny io ireo kandida raha toa ka misy tsy fahatombanana ny lisy mpifidianana raha nambarany ny firaisamonim-pirenena roa samy tompona andraikitra ny antoko politika rehetra sy ireo mpanao politika tamin'ny fanentanana ny olona anatina ny birao fokontany anamarinana ny anarana fa tsy nisy nanao izany nefa amin'izao fotoana izao dia tsy mitsahatra mitondra fanakianana izy ireo tsy manaiky ny anemorana ny fifidianana arak'izany ny firaisamonim-pirenena roa fa azo anatanterahana tsara ny fifidianana izao lisitra izao ary mbola tsara lavitra ny fandrafetana azy raha ioarina tamin'ny taloha momba nresaka lisitra koa na dia atao hoe misy raha ny tsotomombana araka ny ataoko hoe fanakianana ataon'ireo kandida isan-karazany a dia araka ny resaky teny aloha hoe misy ny andraikitra lehibe avy any amin'ny mpanao politika sy ny kandida politika koa fa tsy andraikitry mpikarakara fifidianana irery any ny mahatonga an'izany ary ny fanadiadiana zay natao de miteny a fanadia tsy tomomba anara ny le izy a de azo anatantarana tsara fifidianana zany a ilay lisy mpifidianana amin'izao fotoana izao a satria tsy de tena hoe raha mihoatra amin'ny lisy mpifidianana zay nampiasaina anaovana fifidianana hatramin'izay teto amin'ny firenena zany a azo lasaina koa le lisitra fa mba le tsara ny zakarita rehetra natao ohatra amin'izay manoloana ny zava-misy izay ezaka efa natao izay a dia mitsipaka ary a tsy manaika ny sosokevitra fanemorana ny fifidianana zany a satria izany a dia hitarika indray any amin'ny teteza mita vaovao a zay mbola tsy fantatra zay hiafarany a tsy fantatra hoe iza ny tondra azy a ary mazava ho azy a raha ny traikefa nananany firenena hatramin'izay a dia ny fidiny fisiny teteza mita de vao mahay mampididoza sy mampiditra ny fanotrahana ny firenena lalina zany a ka zay fahatosoany izay a tsy tokony hiverenana ntsony a amin'ny fahitanay azy a amin'ny amin'izao fotoana izao manahy ihany koa izy ireo fa mety hiteraka olona maro ny fanemorana indray izany fifidianana izany tsy fantatra mantsy aharitra foriana ny faharetana izany teteza mita izany mety hitombo indray ny isan'ny malagasy mahantra sy ny tsy fandrim-pahalemana ny zavatra misy hatramin'izay a rehefa tonga ny teteza mita sy satria zao ny efa de tsy fantatra hoe amin'ny vino no tapotra zay no tena angeda be zay a mieritreritra amin'ny olona anao teteza mita sivy volana zao tamin'ny farany teo na valo amin'ny folo volana dimy taona vao tapitra ny teteza mita zany hoe tsy olona tsy nampihetrahany olona fitokisana manoitra ny tao anatin'ny fifidianana no lasa mitarika ao anatina mandana anankiray zay zany a tokony a hialana satria fantatra hoe tsy nampahomby a ary tsy mitondra tombontsoa ho an'ny malagasy manentana ny malagasy mba tena hijery ny fotokevitra sy izay olona marina arak'izany ny firaisamonim-pirenena roa fa tsy voavidiny vola ny roa sy ny transparency international moa no miaraka mivondrona amin'ny fitsipahana izany fanemorana fifidianana izany ady hevitra fampafantarana programa anasy fanonkevitra sy famelabelarana ara-politika manomboka izao dia homena vahana manokana ny tontolo ny fividianana sy ny fampelezan-kevitra eto amin'ny onair tv sy onair radio tongava ary manantona anay dia nizao ity amin'ny imeuble stoi encourinano na antsony ilahara telefonina 0341 965 74. Ame tokony voaka malagasy aho ary tena ifanaraka aminy fa reto zavatra reto ny tanterahako amerina ny rafitra fitsabono mba hananantsika olona salama fahasalamana fidio ny mpanorona fa tsy mpandoro fidio numero 25 fidio marika ravalomanana
Fédération Malagasy de basketball, nous avons le championnat national, NAA Lice Bav, au Palais des Sports, nous avons le foule à 20 octobre. Sponsor, Vigie, PMU Madagascar, boisson officielle, Ovive, XXL, partenaire média, Lice Sport, TVM, RLM Communication, ONF TV Radio, AZ Radio Télévision, RDJ. Championnat national, NAA, nous avons le foule à 20 octobre. Sponsor officiel 4G Baitelma Mayen Kian Madagascar. Tu mets tout la bouteille de nous, fa attendre la rose et applaudir la nuit. Va au casal qui prend la rose, il n'a joué quoi, aïe on a fait le vin dans la nappe. Ni fan rien qui a mis le jour au sein. Trop casque de joie. La verse on est fan de canapé de yetre. Kaïsia son takwe, madame Nisir. Très bien, ça va être un chanson. Raha ny nanarantsika azy teo zany dia ovahiny ny fandarana iny Imamy Ratilfe UNQ Itama ny Jean-Omer Perizika ao anatin'izay fandarana izay tohizantsika ny fampalambavao amin'izao alina izao olona valo ambin'ny folo no tratra ny zandarimerim-pirenena nanota vola sandoka izay mitentina enina hetsy sy enina ambin'ny folo sy injato tapitrisa ariary androany teny amin'ny manodidina nosy sy mahamasina moa no nahatratsara anazy ireo ny sabotsy sy ny alady lasa teo rehefa natao ny fanadidiana dia azo avokoa ireo fitaovana izay nientina nanamboarana an'izany vola sandoka izany natolotra ny fampanoavana avetrany moa izy enina valo ambin'ny folo ireto andeha arantsika ny fanadidiana izay hoentiny tantely rahabendalana sy tiavina rakotondriana makasika an'izay Vehivavy valo ary lehilahy folo no tratra tamin'ny fanaovana vola sandoka izay saika aparitaka an'Antananarivo renivohitra. Orinasa iray mihitsy ity mpanao vola sandoka ity ka nahitana tompona fitaovana sy tompona cybercafé. Noho ny fanadidiana natao azy ireo no nahitana ireo fitaovana nampiasaina toy ny imprimante, ny photocopieuse sy ny maro hafa. Noho ny loharanom-baovao ihany koa no nahatratrarana azy ireo teny anosy sy mahamasina ny sabotsy sy ny alahady laza teo. Tany amin'ny faritra Itasy kosa ireo olona sasany no tratra. Andraikitra ireo vehivavy ny manaparitaka ny vola fa ho an'ny lehilahy kosa ny manao ilay vola sandoka izay nahatratra enina hetsy sy enina ambin'ny folo sy eninjato tapitrisa ariary. Vola mitovy amin'ireny iray alina ariary ireny avokoa ny vola natontan'izy ireo tamin'izany. De tena raha mijery maika fotsiny a de hita fa mitovy amin'ny tena vola avoakan'ny Banky Foibeny Madagasikara ny vola aseho anareo. Misy ihany ny sasany izay dika mitovy, zany hoe mora fantatra iny fa mila mailo ny tsirairay avy a. Ary ny fangatahana zany dia ny fangatahana ny fanomezam-baovao satria ny fiaraha-miasa tamin'ny olona tsara sitrapo a no nafantarana fa fisiny ny vola sandoka miparitaka eto Antananarivo. Dia natao ny velam-pandrika rehetrarehetra nafahana tonga amin'izao vokatra hitantsika izao. Ary ny fanadidiana efa mifarana androany dia ho atolotra ny fampanoavana zany ny raharaha dia miandry ny vokatra izay avoakan'izareo za tsika rehetrarehetra. Manao antso avo an'ny rehetra ny zandarimerim-pirenena mba ho mailo amin'ny vola izay raisina fa saika mitovy amin'ireny vola tena izy ireny mihitsy ny sandoka izay nataon'izy ireo. Itoy hatrany ny ezaka ataon'ny zandarimerim-pirenena izay ao anatin'ny fampandriana ny fandriam-pahalemana amin'izao akatoko ny fifidianana izao. Iverenantsika ny pejy politika mizarazara ny hevitr'ireo olom-pirenena manoloana amin'ny fangatahan'ireo kandida atetsy amin'ny CCI Ivato ny amin'ny anokafana ny resipisianana sy anemorana ny fifidianana. Misy amin'ireo olontsotra no manambara fa leo tetezamita nandritra ny dimy taona angarangidina izay efa niainana teto amin'ny Madagasikara ao kosa ireo olona izay mitaky fa aratena fitiavan-tanindrazana marina dia ilaina ny anemorana ny fifidianana sy anokafana an'izany lesy fifidianana izany. Jenita Soalalaina sy Aja Manantsoa. Amiko raha ohatra hoe miemotra ilay fifidianana dia vao mainka misy problema fa raha amiko manokana dia hoe maloso ny tsaratsara kokoa. Raha ohatra hoe mbola miemotra ilay fifidianana dia mbola hita ilay problema eo amintsika
tsika izao fa mahantra dia mety mikrosy ihany satria dia mitondra raha mbola tsisy tonga fiovana mitaraiky ihany izany dia izy. Raha ny hevitro manokana moa izany a mba olo tsotra anahy dia mankasitraka ireo hesika ny kandida enina amby roapolo ireo izay tsy mankasitraka ny fifidianana zara toaka tsy misy ambadika politika amin'ny fanaovan' zareo an'ilay izy. Fa raha ohatra ka kosa ka hoe misy ambadika politika hoe misy hoe adversaire anao ka atahoran'ny ho lasa dia izay kosa ny tsy mety izay, aoka mba nitombontsony vahoaka be sy marina hojereny. Ny fahitako anazy rola le hevitsy le kandida hoe mitsipaka ny fanakosana ny fifidianana amiko le izy voatsany lasa ataonyzaky hoe kilalao anaky izy erarakorenena satria tokony fantatra zareva na melona mandritsan'le fanaovana le fifidianana de tokony ho fantany zany hoe efa nisy fitsipidalao mazava tokony ho fantany zay izy vao mirotsaka nanao an'io kandidaturan'io. Fa ataontsika hoe fampitahana amina resaka lalao zany le izy, matoy ianao mandray anjara amina kilalao anankiray a dia fantatsao ny fitsipidalao. Fa raha fa hoe hitanao fa tsy mety aminao le fitsipidalao tokony tany aloha anao dia efa tsy nandrotsaka ny kandidatura anao. Aiza koa nizy an'izany hoe efa mandeha le compétition dia zay ianao vao angataka indray hoe ovaina indray ny règlement de compétition fehan'ilay lalao amiko izany tsy famatorana aloha. Polisy iray ary polisy misa telo ary sivily iray no maty tamin'ny famitana hiraka tany Fenorivo Omaly noho ny fitarainana tamina fangalarana lavanila moa no natongavan'izy ireo tany Ambody Hazinana izay komina ambanivohitry Ambato Haranana. Fantatra fa no izany dia tsy maintsy nandefa hiraka tany toerana ny teo anivo ny mpitandro ny filamina ankehitriny nefa dia izao nafatesana olona izao araka ity fanadidiana hoentiny hitateny rahabenylalana sy tiavina raha kotondrina ity. Noho ny fifandonana teo amin'ny mponina sy ny mpitandro ny filaminana no nahatonga ireo polisy maty sy sivily iray. Nanao fanambarana ny ministry ny filaminam-bahoaka Omaly fa nisy polisy telo lahy namita hiraka ara-pomba ofisialy tany Fenerivest momba ny fanadidiana raharahalavanil. Rehefa vita ny hiraka nataon'izy ireo dia nanao tatitra avy hatrany tamin'ny lehibe isan-tsokajiny ary nitodo ho any tao masina izy ireo. Teny an-dalana izy ireo dia nitranga ambony izay mbola tsy fantatra mazava ny antony namon'izy ireo telo lahy aina. Manoloana izao toejavatra izao ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny fianakavim-ben'ny polisy pirenena malagasy dia manentana ny tompon'andraikitra sy ny isam-batan'olona mba ho tony izy ireo. Maneho ihany koa ny fiaramiory amin'ny fianakaviana ary mahatsiaro tena ho banga sy verinamana ary izandry. Izany mahakasika an'iny fa efa mandeha kosa amin'izao fotoana izao ny salon de l'entrée universitaire andihany fadimy amby folo eny anivon'ny anjery manontoloka atotosaina etsy amin'ny village voara andotapenaka moa. Izany fotoana nomezana ireo mpianatra afaka bakaloria ny toro lalana sy ny lalam-piofanana izay mety ho idirana eny anivon'ny anjery manontoloka. Ohatran'izay ihany koa dia zava-dehibe ny fahafantaran'izy ireo an'izay lalam-piofanana izay mba ahafahany mijery ny hoaviny eo amin'ny asany raha tsy izay tantely raha be ny lalana asitiavina raha kotondrina. Sekoly valambefapolo no mandray anjara amin'ilay salon universitaire andihan'ny fahadimy ambin'ny folo eny amin'ny village voarandotapenaka nanomboka androany. Raika amin'ny valopolo ny trano efa hita teny an-toerana izay ahitana lalam-piofanana anjatony toy ny lalàna ny serasera ny fitantanana. Sekoly tsy miankina avokoa ny mandranty eny an-toerana. C'est que tu m'as dit que tu as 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 dit que tu Misy ny toro lalana sy toromarika omena ireo sekoly ho an'ireo mpianatra tonga eny an-toerana ahafantarany ny lalam-piofanana izay tokony ho safidiny sy izay tiany. Eto mametsifety sy mitady vola fotsiny ao anatin'le matiera le fara-pianarana antonotonony daholo mitovitovy daholo lay izy. Mety hoe asa safidinaka. Le informatique le ça va être tiko le izy fa iena tiko de le dentiste zany a tatanizan technicien prothésiste de
tianao dentiste zany dia mbô miaraka miasa ireo anjareo. Ankoatr'ireo mpianatra dia nisy ihany koa ny iray aman-dreny niaraka tamin'izy ireo nijery ireo lalam-piofanana mety ho an'ny zanany. Filera tadiavin'ny mpizanako ity aloha ny dentiste fa mijery aty ihany izay fa ty aloha sira fa tsisy an'izany dentiste izany aty. Fa mijery aloha hoe sao dia mba misy zavatra hafa azo atao. Izay dentiste izay aloha ny tena tiany a dia mbola hikarakaran'izay mahazonga ahy fa tsy fantako hoe inona no tiany amin'nyrehetra izao tsy fantako. Maro ireo mpianatra tonga nanatrika izao hetsika izao noho ny tsy fahafahan'ny Oniversite Mpanjakana mandray mpianatra maro no anisan'ny antony iray hisafidianan'ny mpianatra hianatra eny anivon'ny Oniversite Tsimiankina. Eo ihany koa ny safidiny iray aman-dreny manokana raha ny hita dia mahaliana ny mpianatra tokoa ny hetsika tahaka itony. Eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena dia ho tanterahana ny 2020 ny volana oktobra ho avy izao ny fifidianana any Brezil ny fitsapakevahoaka farany teo nefa dia niteraka tsy fandriam-pahalemana tany an-toerana fa teo ihany koa ny korotana ara-politika sy ny fanilikiliana an'ireo antokopolitika. Resy lahatra araka izany ny vahoaka breziliana fa hifidy miaramila ao anatin'izao fifidianana izao. France 24. Nanatanteraka fampielezan-kevitra ireo mpomban'ny kandida Jair Bolsonaro androany. Miaramila Major Olympio izay vao avy lany filohan'ny anteny Mirandolona no nitarika izany. Mihoatra ny sivy tapitrisa ny fatoazony tao Brezil tamin'izany. Avec plus de 9 millions de voix, un record au Brésil. Rehefa ratsy kalitaony politika dia aleo nyvahoaka mijery sy mitoky amin'ireo miaramila manana famindrehana. Ohatranitrangy izay niseho nandritry ny kongresy tany an-toerana izay nalanyireo miaramila maherin'ny 2017 zavatra iray izay tsy mbola fahita tamin'ny Brezil hatramin'ny 2017 sy ny fametrahana lalàna izay mamerina ny fitondrana tan-dalàna. Miezaka manasaraka hatrany izay rehetra mety ampisolana kosa ny kolonel Tadeo izay solombavam-bahoaka lany tany an-toerana. Lazaiko fotsiny ireo vahoaka matahotra mba tsy hanana ia tsy hisy ny fanararaotana eto fotsiny izahay mba merina amin'ilao ny lalàna araka ny tokony ho izy. Misy ihany koa ny fampanantenana ho an'ireo breziliana marobe ny fandriam-pahalemana izay lasa lohahevitra mandritra ny fampielezan-kevitra sy lahateny mandritra ny fifidianana tsy miato. Tamin'ny volana mia lasa teo, nisy ity horonan-tsary ity ny iparitaka izay nampihetsi-po tokoa ilay miaramila vavy sady renim-pianakaviana izay nahita herisetra teo anoloan'ny sekoly izay anaran'ny zanany vavy. Trangy izay mampiseho herim-po an'ireo vahoaka marobe ao Brezil izay ihany koa no anton'ny idirany amin'ny fampielezan-kevitra. Renim-pianakaviana miaron'ny zanany no fahitako azy, ohatran'ny polisy rehetra manana fanetretena monjy ny rehetra na dia tsy fantany akory azy. Nanao fitokanana ilay dobo filomanosana vaovao any an-toerana ihany koa Elinina androany ho an'ireo vahoaka na dia voasolombavam-bahoaka vaovao azy any tenany. Ny fidy aza satria izy no hitako hoe manao fihetsika mendrika tamin'ny famonjenany zanany sy ireo namany. Ny polisy no manana fahefana eo amin'ny fanjakana, tsisy antony tokony hadivana lalàna, eo fotsiny izy mba hampiatra izany. Rehefa ao anatin'ny kongresy dia laharam-pahamehana ho an'ny Katia Sastra ny miaron'ny zon'ireo vahoaka amin'ny fitondrana fitaovam-piadiana. Ny ampisiko dia ny manome fahefana ireo vahoaka mba hahafahany miaron'ny tenany satria manana fitaovam-piadiana avokoa ireo olon-dratsy ary matetika aza mbola mahery noho ny andro polisy miaramila izany. Ohatran'ity kandida ity dia mila miala amin'ny toerana misy azy avokoa ireo miaramila fa tsy mamela ny grady ananany kosa nefa. Tapitra ny fampanam-bavaontsika amin'ity alina ity mankasiraka no indrindra toko lasy sy tongovavy niaraka taminay hatramin'ny farany azadino aorianan'izao fampanam-bavao zao ny fandarana tapatapakatra izay iarahnao amin'ireo kandida misa telo eo zany ny dama zao amerapersika ary mamy aradilofe manasa antsika rehetra tsy saraka amin'ny fahitalavitra toko lasy tongovavy manam-penana toko.